mampanome toromarika indrindrandrindra koa fampizara vaovao satria raha nyresaka teto zay ndray mandeha iny tamy zomanga amba zay dia ho isy fandaharana ony an'le zalahy iny hoe ono andry amato filo fa tsy filoa tena tanteraka tokoa le izy tamy lahady tena filo tokoa le zavatra nylazain'le dala tao fa manjavozavo tsy hitanao hoe inona ny tokony resahana sy raisiny am'le resaka nataony fa ny zavatra tiako tsindrina eto tsara ho fantatsika mianakavy ifampizaratsika ary indrindrandrindra mba hatonga le hafaram-pontsika foana sy angatsika le hafanampo-pitiava tanindrazana lasa ny Namibia Andry Rajoelina nialahalina ozy zay nylazany vavany voantso any amin'ny filoha namibianina zay mitarika ny sadeky amitsika miteny zao zavatra tsindriky kely amitsika sadeky tsy misangy telo fotsiny zareo nivory tamin'ny alalan'ny troika de fa iny ny fanapa-kevitra ny raisiny de hoe miverina tamin'ny fanapa-kevitra ny sadeky tamin'ny 30 mars 2009 tsy izy io fitondran'ny Rajoelina fa mpanonga-panjakana fa miverina ara-dalàna tsika dika amizay miverina amin'ny président Marc Ravalomanana ny fahefana tomboky lasy tomboky vazy tsy misangy ny sadeky zavatra tsindriko amitsika zavatra maromaro miseho teto amin'ny continent africaine matsiaro tena ny africaine fa tena misy olona milalao an'ity continent atsika ty de mazava ho azy moa zany fa ny frantsay miseho le tany Côte d'Ivoire mitenitsika eto Madagasikara reo orona-koroa reo fotsiny resiko de mazava ny teny nataony sadeky ataovy mazava tsara fipetraka anareo frantsay zareko aminareo zany ataovy mazava tsara ny fipetraka anareo frantsay na nareo hiditra lalina amin'io raha Madagasikara io de avelo anaovanay afrikanina miany Côte d'Ivoire amin'ny alalan'ny CEDEAO na nareo hiditra lalina ry amin'ny Côte d'Ivoire avelo ataonay sadeky ny aty Madagasikara fa ny anay ty tsy avelanay poteo noatran'io ny membre zay mpikambana feno ato anatin'ny sadeky nomena malalaka ny frantsay de ny safidy nataon'ny frantsay tsara ho fatapoko ho fatapirenena zany fatan'izao tontolo zao de Côte d'Ivoire ny raisiny alors Côte d'Ivoire ny raisinay fa petraka anay ambany fahefanareo sadeky ny mikarakara ny Madagasikara zay ny natonga an'iny zay ny natonga an'iny fiovrin'ny troika iny ny emotra kely tamin'ny 31 mars mba hahafahany sadeky mijery tsara hoe inona ny tokony atao mikasika an'io tsy nipetrapotsiny ny filoham-pirenena Marc Ravalomanana nanao ny nataony takoho taty koa Jacques Albert niaraka tamitsika tomboky lasy tomboky vazy zay ny zava-dehibe tamin'iny 29 mars iny nitsangana ny filoha Jacques Albert niaraka tamitsika nanampy be dehibe ny troika tamin'ny 31 mars iny tomboky lasy tomboky vazy zay ny zava-misy ka nandray ny fepetra iny ny troika de niteny hoe ivory tsy ela ny sadeky anray fepetra farany mikasika nyty Madagasikara ty fa tsy andefitra manana ny rariny ny vahoaka malagasy zay efa nijary tao anatin'ny roa taona tomboky lasy tomboky vazy voahantso izy ny tena mariny fa tsy voahasa oka zavatsara zay miantony be ty tsy anome fanasana ny mpanonga-panjakana mihitsy ny sadeky satria voasazy 7 araka le voalazany fanapa-kevitry ny sadeky tsy anome fanasana mihitsy anazavana tsara ny toetsaintsika malagasy rehetrarehetra tsy siketo fa ny vahoaka malagasy rehetrarehetra ny tilempitainan'izany fa tsy ahazo fanasana mihitsy izy raha vo sadeky satria voasazy ny saziany sadeky izy tsy mahazo manitsaka ny abakabaka ny sadeky reo 7 nisan'ireo tsy misy fanasana mihitsy ao ka zava tsara amitsika zay mba hazava ny tena mariny fa convocation no natao azy ilainy filohan'ny sadeky ny anazava mazava tsara aminy ary ny tena loza de ty
misy le olona mampiditra kitay foana avy ato ambadiky mandrehitra afo aminazy eo. Tsika io amerikana io tonga de fafazy io. Tsy le olona miteny amerikana fa i Andry Rajoelina ny ampiteneniny. Ohatran'le niteneniny namana teto hoe omby latany manga. De misy mampiteny anazy ambadiky ato le zalatompony mampiteny azy de mitena tokoa. Fa tsy izy ny amerikana iny, tsisy zavatra fantany eto, lavitra loatra sy ny karazany. Ny amerikana tsy zaza ary tsy manaonao fatany. Ary zavatra efa voadinika lalina zay izy vao mamoaka tsoakevitra ohatran'ireny, mamoaka fanambarana ohatran'ireny. Fa sarotiny ny amerikana ary natao anatina fandrika mipetraka io. Hita ny valiten'ny Andry Rajoelina, inona ny valin'iny de niteniteny fahatany tokoa. Mazava ho azy ny amerikana tsy maintsy mifandray amin'ny SADC, mifandray amin'izao tontolo izao, tsy maintsy natsony le kely iny fa miseho anazy be mokondoha. Tsara ho fatotra zany. Miseho anazy be mokondoha satria tsy andefitra ny firenena mikambana indrindrandrindra fa ny SADC. Ela loatra ny fahasahiranany vahoaka teto. Ary tena fa miatra mitaolana le izy amintsika miteny io, le fahantrana mahazo ny vahoaka. Ka tsy maintsy vahany io na iza faly na iza tsy faly, zay tsy faly izy ny miataka. Araka le voalazan'ny SADC. Oka zava-tsara, ny teteza mita tsy an'olo tokana. Isaka miteny hoe rehefa tsy ondrana anatin'ny sambo de velo ho any. Fa ngay ianao voafidy ara-dalàna ka afaka miteny an'izany. Miteniteny fahatany reny tsara ho fantatry ny malagasy fa zany no mampitsiko an'ity fireneny ity. Raha ny tena marina ary, ny trois mouvance tokony tonga de nandray fanapahan-kevitra fa tsy niandry nizaniza fa alanenina nataony trois mouvance. Miantso ny rehetrarehetra aloha atsangana ny teteza mita tena izy. Zay ny alanenina nataony trois mouvance ary nanorata ny taratasy amin'ny maso volim-pirenena isan-karazany sy fikambana mbe iraisam-pirenena. Tsy latsaka ambanin'izany ny SADC tompoky lasy tompoky vavy. Fa ny zava-misy io no antso farany. Raha tsy mahay ianao hietsika ny trois mouvance ka anao erera eo, hitanao le tany Côte d'Ivoire. Zay le zavatra miandry azy any amin'le convocation, miandry azy any tompoky lasy tompoky vavy. Zay ny miandry azy satria tsy anazy rery ty. Ary tsy manaiky intsony ny SADC. Sarotiny amin'izany. Lalaovin'ny Frantsa foana ty Madagasikara ty tsy manaiky an'izany, profo meko anareo.